Lalana iray isan'ny be mpampiasa eto amin'ny fokotany Mavokatsimo vakiparitra Fasikabe no asiam-panamboarana atsoatsy raha ny fanirian' ireo fokon'olona eto amin'ny manodidina. Misy ny tsipaipaika nataon'ireo olona manana moto isa misedra fahasairanana amin'ny fivezivezena amin'n'ity lalana ity. Miantso ihany koa izy ireo ny fanoloran-tanana avy amin'ny tompon' andraikim-panjakana ahafahana manao ny fanatsaran-dalana. Le olana eto zany zavatra misy aminay eto de ity lalana ity zany. Safy taloha io lalana io ohatrany tena ny lamina be mihitsy zany izy io taloha. Ka amin'izao fotoana zao zany vangony le rean-drano le rano boaka ambony any mandalo aty de lasa ohatrany tena lasa jiaby le fasika. Ahiahina aza le tanolo ambony ao mety hipoaka jiaby mihitsy le fondation. De misy olona moa manao fandrarahako nanao barazy le clôture anazy io. Ora nefa rehefa vita le clôture anazy voatazona le ambony fa lasa le moto le posy fa tsy tafiakatra tsoa zany amin'izao de lasa lavaka be mihitsy amin'izao fotoana zao. De hitahitanay moa zany de voaloha zay moa misy participation kelikely zay nataonay zay samy manana moto zany amin'ity tanàna ity de nanaomba hoe anamboamboatra anazy io zany nandroany sabotsy ity. De zay tratranay fa zay moa tsy manam-bola safia eo amin'ny 16 personne zay manana moto eto efa natsipaipaika kely fotsiny zay. De zay tratranay amin'izay moa hoe 25,000 par tête. De zay tratranay moa amboarinay fa kanefa ndray zay tsy mahatazanay hoe manao fangatana amin'ireo tompony andraikitra ambony any mihitsy zany mba hijery akaiky anay aty amin'izao zavatra mahazo anay zao satria raha zao donko mifohifohy mety tsy fantatra mihitsy faranan'le tranon'olo ambonao jiaby reo. En plus zay koa moa zay manentina ny jiramany koa zany hijery akaiky an'io tuyau io zany safeo na de misy olo mamy foana zao bokany zao to mandalo amin'io tuyau io na manao kaspoir zany hoe manao vato an'io mety avy anefa io mifototra fiainanay aty io tuyau raika io miakatra aminay aty ke miangavy ny jiramany koa mitompona andraikitra koa mba hijery akaiky an'io zavatra io amin'ny tion'ny jirama io. Fanomboana ihany izao atao eto Mavokatsimo izao araka ny nambaran'ireo rehetra nanao tsipaipaika tao anatin'izany. Antenain'izy ireo ny avy tany ity lalana ity mba hialany ny fahasairanana.